Nanoratra taminareo zatovo aho satria mahery ianareo, ary mitoetra ao anatinareo ny tenin'Andriamanitra sady efa naharesy ilay ratsy ianareo. Jaona voalohany toko faharoa andininy faha-14. Hafatra ho an'ny tanora. Manana hafatra lehibe ho an'ny tanora indray Jesosy amin'ity andro anio ity. Satria tena tian'Andriamanitra anie ny ankizy sy ny tanora e! Ary miaraka amin'ireo talenta izay nomen'Andriamanitra azy ireo, na dia vao misandratra aza izany talentan'izy ireo izany, dia tian'Andriamanitra ny ankizy sy ny tanora satria manana herim-po izy ireo, manana toetra somary malaky taitra izay, ary manana faniriana koa ny hiarahan'izy ireo miasa am-pirindrana amin'ny anjely lanitra. Azo azo lazaina hoe ho mijoro eo anoloan'ny sampanan-dalana ny zanatsika, izay tsy maintsy isafidianany eo amin'ny fiainany, dia mitaona azy amin'ny fomba rehetra izao tontolo izao amin'ny fitadiavana ny tombontsoan'ny tena sy ny fanaranam-po mba hampiala azy amin'ilay lalana voasoritra ho an'ireo izay navotan'ny Tompo ary tena mila fanampiana ary mila torohevitra avy amintsika ray aman-dreny mihitsy ireo zanaka ankizy sy tanora ireo rehefa eo amin'izay sampanan-dalana izay izay isafidianany izay lalana izorany eo amin'ny fiainany. Araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ohabolana manao hoe, Zaro amin'ny lalana tokony haleha ny zaza, fa na rehefa antitra aza izy dia tsy hiala amin'izany intsony. Anjaran'ny ray aman-dreny ny mitondra ny zanaka eo amin'ny lalana izay tokony halehany, hitarika azy any amin'ny lalana tsara izay tokony halehany. Miankina amin'ny safidy ataony ny maha fitahiana na ozona ny fiainany. Fananan'i Kristy mantsy izy ireo, ary izay maha mahasarotiny an'Andriamanitra ny ankizy sy ny tanora. Haintsika tsara izany rehefa nisy ankizy izay nentina teo amin'i Jesosy ka norarahan'ireo mpianatra dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa tezitra anie Jesosy e! Ary mahasarotiny an'i Jesosy ny ankizy sy ny tanora. Fananana izay novidiany tamin'ny rany izy ireo, ary ny heriny no mihazona azy ireo ho velona. Azy avokoa ny fotoanany, ny heriny, ny fahaiza-manaony mba hovolavolainy ho faniny ary ampiasaina ho azy izany. Ry zatovo lahy sy ry zatovovavy. Manangona fahalalana. Miezaha hanatratra ny ambony kokoa hatrany ny fahaizana mampiasa ny herin-tsaina sy ny herim-batana feno, nefa sady tsy manadino ihany koa ireo zava-misy mandrakizay, izany no manan-danja indrindra ankehitriny. Katsaho amin-kafanam-po indrindra ny Tompo mba hitomboana amin'ny fahadiovana sy amin'ny lafiny ara-panahy. Toy izao, toy izany no azahoana mari-pankasitrahana tsara indrindra mety hananan'ny olona iray, dia ny fankasitrahan'Andriamanitra. Aza manadino ny Tompo. Ao amin'ny fahatanorana indraindray dia variana ary voasintona amin'ny zavatra hafa dia adino Andriamanitra. Aoka tsy ho adinoin'ny tanora Jesosy Kristy. Na be na kely aza ny talentanao, tsarovy fa izay anananao io dia nankinina taminao fotsiny anie izy io e! Fa tsy tsy anao anie izy io e! Fa nomena anao mba ho ampiasainao ho voninahitr'Andriamanitra. Amin'izany no ezan'Andriamanitra toetranao mantsy Ahafantarany hoe tena mahatoky ve ianao amin'ny fampiasanao ny talenta na fahaiza-manao izay nankinina taminao. Omena fahafahana mampiasa izany ny tanora, ny fotoana, ny hery, ny fahaiza amam-pahalalana, ireo rehetra ireo dia tsy maintsy hanadinana ny tsirairay avy eo anatrehan'ilay nanome ny zava-drehetra. Vetivety foana ry havana malala dia ho voatory amin'izao tontolo izao ny hafatra momba ilay Mpamonjintsika voahombo teo amin'ny hazo fijaliana ary nitsangana tamin'ny maty ary ho avy tsy ho ela ary miaraka amin'ny tafiky ny lanitra izy amin'izay fotoana izay dia ireo tanorantsika izay miasa sy voaofana tsara no. tian'Andriamanitra hiaraha-miasa mba hahatanteraka izany. Hifarana tsy ho ela ny fahoriana eto amin'ity tany ity, ny alahelo ary indrindra ny fahotana. Handray ny lova ny zanatsika ho solon'ny fianarana teto an-tany izay tratry ny aretim-pahotana mampanaintaina dia hoy ny voalazan'ny Salamo faha 37 andininy faha 29 manao hoe, Ny marina handova ny tany ka honina ao aminy mandrakizay. Tia ny ankizy sy sy ny tanora Andriamanitra. Dia aoka mba ho tsapan'ny ankizy sy ny tanora ihany koa izany fitiavan'Andriamanitra izany ka mba hanokan-tena ihany koa izy ireo, tsy hanadino an'Andriamanitra eo amin'ny fahatanorany. Andeha mba hoentintsika am-bavaka izany hafatra izany e, ary indrindra hoentintsika am-bavaka ny ankizy sy ny tanorantsika. Hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, misaotra noho ny hafatra izay nomenao, indrindra hafatra ho an'ny tanora. Tia ny ankizy sy ny tanora ianao. Tena mankasitraka indrindra. Ary aoka ho tsapan'ny ny ankizy sy ny tanora izany fitiavanao azy izany, ka tsy hanadino anao izy ireo amin'ny fotoana sy ny fiainany, ka tsy ho variana ihany koa amin'ny zavatra eto amin'ity izao tontolo izao ity, fa afaka ny hampiasa azy ireo ianao hahatanteraka ny sitraponao, dia tsy inona izany fa ny fitoriana ny filazantsara. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena.